nanoratra toy izao ny apostoly Petera ny antony finoantsika dia ny famonjena ny fanahintsika. Raha lazaina amin'ny teny hafa inona no ihana ny finoana raha tsy afaka mahazo famonjena ianao na tsy afaka mankany amin'ny fanjakan'ny lanitra? Alao sary an-tsaina hoe mandeha any amin'ny elo rehefa avy ny nino an'Andriamanitra. Misy loza lehibe kokoa noho izany ve? Ao n'izao fotoana izao dia misy fanamaro izay tsy mahalala tsara an'Andriamanitra na tsy mino an'Andriamanitra, tsy manana maso hahitany fahamarinana na Andriamanitra izy ireo. Noho izany, na dia milaza azy izy ireo fa manam-piloana dia handeha ho any amin'ny elo. Lavinilalina mba izany i Jesosy tamin'ny fiaviany voalohany. Raha nijamba no nitarika nijamba dia ho latsaka ny ankady izy roa. Avy eo avelo fantaro ireo mpitarika jamba ireo amin'ny fandehanana any amin'ny filazantsara ny Matio toko fahatelo amby roapolo, andininy fahatelo ambin'ny folo. Fa lozanareo mpanora-dalàna sy fariseo mpiatsara velatsihy, fa arindrinareo dia ho nolohan'ny olona ny fanjakan'ny lanitra. Fa ianareo tsy miditra, ary izay miditra dia tsy avelanareo hiditra. Hitantsika eto fa no hidin'izy ireny varavaran'ny fanjakan'ny lanitra. Hoy Jesosy, ianareo tsy miditra, ary izay miditra dia tsy avelanareo hiditra. Iseho tokoa ny olona toy izany. Momba ny mpitondra fivavahana izany. Na izany aza dia tsy miezaka mampianatra ny tenin'Andriamanitra izy ireo. Tsy manatanteraka ny hiraka nampanaovina azy ireo mpiandriontsy. Izy ireo no ny mpitarika jaba sy mpiandiony sandoka. Ny tena mpaminany ny rain'Andriamanitra dia mamahana ny ondrin'Andriamanitra eo amin'ny kijana tsara sy mitarika azy ireo amin'ny lalana marina, izany hoe ifanjakan'ny lanitra. Izany no any mampanahy azy ireo sy liana amin'ny zavatra ara-nofo na harena na laza ny tena mpaminany. Ny mpaminany ny rain'Andriamanitra dia mihevitra hoe ahoana no hahafahako mampafantatra azy ireo tsaran'Andriamanitra? Ahoana no hahafahako mamela azy ireo hino marina an'Andriamanitra? Ahoana no hahafahako mampahafantatra azy ireo ny marina? Izany ny tanjona lehibe indrindra sy falantenany lehibe indrindra. Izany no mahasamy hafa ny mpaminany marina sy mpitarika jamba. Tia hanavao ny fanahintsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ireo mpaminany marina, ary hanampy antsika hahatakatra tsara ny fahamarinana hitarika antsika ho any amin'ny fanjakana mandrakizay any an-danitra.